Karakory? Zara mitranga fanontaniana ianao. Ah, mety. Tena azo antoka ve ny fitsaboana nentim-paharazana? Ah, amiko manokana malôha izy tegna azo antoka ny fitsaboana nentim-paharazana. Mitsabo tena matetiky amin'ny zavamaniry ve ianao sa amin'ny tambavy? Ah, za aloha tegna mitsabo matetika am'le zavamaniry e. Ary aminao manoka zay mbola misy lanjany amin'izao vanim-potoana iainantsika zao ve ny fitsaboana nentim-paharazana? Aminahy manokana malôha izy mbola manan-danja izy amin'ny vanim-potoana iainantsika zao e. Ary ahoana ny hevitrinao momba ireo mpisandoka ho an'ny mpitsabo nentim-paharazana mihamaro amin'izao? Hevitra anahy manokana malôha am'le mpitsandoko le fitsaboana manokana amin'izao zegny, tokony arahi-maso zegny le mpisandoka. Mpisandoka. Dia araka ny hevitrinao, tokony hanana fahazoan-dalana manokana avy amin'ny fanjakana ve ny mpitsabo nentim-paharazana? Ya, amiko manokana aloha izy tokony ho hanana fahazoan-dalana avy amin'ny fanjakana zegny le mpitsabo nentim-paharazana. Ya, merci lala namaly fanontaniana.